Satria anao zany laza teo hoe mpanara-maso ny fiainam-pirenena ianareo amin'izao fotoana izao ary mijanona amin'izay raha natadiditsika tamin'ny 12 Jona lasa teo dia nanao fanambarana ny rodiben'ny mpanohitra nangataka fametrapelan'ny filoha Rajoelina filoha-pirenenantsika amin'izao fotoana izao dia ny antony moa tamin'izay hoe tsy mangarahara ny fitantanana ny Covid-19 sy ny volam-panjakana ahoana ny hevitrao amin'ny maha-mpanara-maso ny fiainam-pirenenanao zay. Eny manana zo moa zany ny parti politika rehetra ilaza zay heviny so ihany ary fa mbola misy an'izany na dia hoe hita maso aloha fa tena ny ena ny fahafana miteny amin'izao fotoana izao satria betsaka ny fanagadrana olona fanazanana tsy zany na asa zany le rodiben'ny mpanohitra izahay antoko PSD dia tsy ao anatiny rodiben'ny mpanohitra ary misy zavatra lazaindry zareo moa zarainay ihany fa tsy izy rehetra ary indrindra fa zany resaka hoe fanonganana ny fitondrana misy zany azavaiko ny antony tsotra izahay PSD zany tsy mieritreritra tsy mba manao hoe amin'ny fihetsem-po na amin'ny fitiavana ny anina sy anina fa rehefa mandray fanapahan-kevitra dia arakaraky ny tombotsoam-bahoaka ihany ka zahay dia mahita ihany koa fa betsaka lelesoka amin'ity fitondranay ity mety izarainay amin'ny rodiben'ny mpanohitra io zany kanefa na betsaka aza ny lesoka moa ve ampiogana an'le fitondrana zao dia zao ao anatiny amiana ara-pahasalamana sy ny zavatra rehetra misy amin'izao dia vahaolana satria midika iza zany no andray an'io fitondrana io dia mbola hianadra raha hijery ny zava-misy io tsy misy zavatra tonga dia ampiarina amin'izao anefa le vahoaka mbola ao anatin'ny marefo ka zay ny antony tsy hizarainay iza no victime an'izany le vahoaka ka na dia hoe betsaka ny zavatra azo lazaina mikasika an'ity fitondrana ity dia mbola izy aloha no eo ary azo tsapain-tanana ary azo tenenina tsy maintsy tenenina hoe tsy mety ny ataonareo aleo manao an'izany toy izay hoe miala ny vidany zany ka rehefa vida ny olona aza tsy afaka mifanakaiky latsaky ny ray metatra dia iza zany no ibaiko ny miaramila iza zany no ibaiko ny dokotera iza zany no betsaka ny zavatra anahirana amin'izany dia hitarika ady zany hitarika zavatra mety tsy ampoizina betsaka ny zavatra tsy fantatritsika ka aminay zany tsy vahaolana ho an'ny vahoaka satria le vahoaka aleonay zany miteny ny zavatra fantatray manome sosikevitra fa ny fitondrana koa zany manana ny heviny zay hitany fa mety dia zay aloha ny zava-misy amin'izao dia aiza ho aiza ary ny tena hoe toerana misy ny antoko PSD amin'izao fotoana izao satria zavatra niretsantsika teo na avy atao amin'ny mpanohitra indraindray misy zavatra mety na tsy mety amin'ny antoko na avy atao amin'ny mpitondra ihany koa ohatran'izay dia aiza ho aiza ary tena hoe toerana misy nyity antoko politika anankiray teto Madagasikara amin'ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao mijanona amin'izay le hoe observateur zay fotsiny ve ny antoko PSD aloha tsy anatin'ny fitondrana mazava zany ka ny zavatra azony atao dia observateur izy miteny zay zavatra hitany izy ary manentana koa izy amin'ny heviny ny pikatroka ao aminy sy ny vahoaka tsy hoe tsy ao anaty fitondrana ianao dia mijanona amin'izao dia mijery fotsiny fa betsaka ny zavatra azo atao na dia tsy ao anatin'ny fitondrana aza fa ataoko raha ohatra ka hoe gauche droite ihany no tianao tenenina angamba centriste zany zay zany angamba no toerana misy ny antoko PSD minary dia efa resaka antsika teo mikasika ny aretina coronavirus efa mianaka saika fatra maro eto Madagasikara ihany koa ny sy nyity aretina ty ho antsika eto Mahajanga ahoana fahitanao zava-misy amin'ny fifehezana ny tanàna amin'ny ankapobeny satria betsaka ny mponina mahatsikaritra ary amin'ny asa fanaovan-gazety andavanandro ihany koa fa misy vahiny tonga avy any faritra zay misy an'ity aretina ity eto Mahajanga dia nefa ny lalana mbola tsy misokatra dia inona ny mety azonao resahana momba zay fiarovana tanàna amin'ity aretina ity kasika an'izay aloha dia mety hitovy amin'ny vahoaka rehetra ihany rehefa fantatra fa misy an'le hoe
tsy fisokafany lalana nefa mbola misy ihany ny olona tonga tsy misy fepetra dia atezerana satria inona moa dikan'izany dia tsy manara-dalàna hamindra aretina atsika ane zany a mbola fantatra tao anatin'le hoe 0 cas ka tokony mitsangana zany le fitondrana eto an-toerana mba tsy ho isy zay zavatra zay na misy aza dia raiso ny fepetra misy ny fepetra nefa tsy hoe tsy misy maninona tsy atao quarantaine le olona dia zany daholo ane ny fepetra misy amin'ny fifamoivozana rehetra maneran-tany misy ny quarantaine dia misy ny test fa io zany mety tsy tokony ajanona amin'ny resaka majingala izy fa national za dia miombon-kevitra amin'ireo rehetra milaza fa goragora le fanaovana azy satria ahoana moa ny afantaranao fa voan'le aretina ianao raha tsy manao test ny test tompoko dia tena lesoka tsika lazaina fa nahazo vola be fanampiana mikasika ny coronavirus dia naeno indray a teo hoe araky ny voalazan'ny premier ministre dia tsy atao any amin'ny aretina daholo io vola io fa atao any amin'ny fanohanana ny ariary so dia mba tsy mety tsika ane mbola tsy sitrane maninona raha ohatra ka mividy test mahampy ny test mahampy olona ray tapitrisany tompoko any amin'ny 35 000 euros raha ohatra ka TDR ny resahana zany ane ananatsika ana any amin'ny 30 000 dollars na multiplié par 6 ara zany ananatsika raha ohatra manana 5 millions de test dia tena inona moa ny problème inona moa tsy anaovana an'izany fa any amin'ny ariary ny ariary ane tompoko na marary tsika raha maty ny olana fa ny ariary azo arenina foana ka ohatran'izany koa le resaka hoe économie andehanao usine amokatra fiara amokatra tena tsara reny fa tokony tany amin'ny voalohany nanaovana an'izany fa tsy zao fa zao tompoko tokony ity amena ara-pahasalamana ty atao amahana ny olana eto Madagasikara satria izy ity dia tena miteraka fahantrana sy anohanana ho an'ny vahoaka malagasy ka raha ohatra ka mbola andehanao zavatra hafa ho taraiky ny administration an'izany ny kibo anefa nona dia lazaina fa voafet tsy voafet io fa mody atao voafet azo atao zany azo avadika daholo ny fotsy atao mainty ny mainty atao fotsy fa misy zavatra anankiray tsy azo avadika dia ny kibonona na oviana io kibonona io tsy maintsy ho fantatra foana io tsy azo afenina ka raha ohatra ka tsy karakaraina ny kibonona tompoko na ny force andeha anaovana an'izany fiara zany ny main d'œuvre anaovana an'izany lalana zany dia tsy ho isy satria maty ny économie ary tsy afaka manao magie ka sao dia tokony hihevitra aloha hijery aloha zany fitondram-panjakana hoe anitsy hoe raha aminay ny vahaolana dia ny aretina aloha karakaraina ataovy aloha zay anaovana test maximum azo vahanany ny confinement amin'izay fotoan'izay satria raha ohatra ka isaky ny lalana misy mpanaovana test dia ny gasy ane mety kamo izy atao test sao dia fantatra hoe positif dia hitandrina izy amin'izay fotoan'izay dia mandeha ho azy le fitandremana satria raha tratran'le test rika positif tonga dia quarantaine ka maninona tsy zay aloha ny karakaraina dia eo anatin'izay misy ane natao hoe immunité générale zay moa ny filaza azy communautaire immunité communautaire izay any Suède ohatra misy ane tany tsisy confinement ka maninona raha jerena ny exemple an'ireny tany tsisy confinement reny fa atao sérieux kosa les tests sy les prises en charge dia amin'izay afaka miasa daholo raha lany 100 firmo zany 100 000 dollars ane atsika na 300 000 dollars amin'ny resaka fividianana test ane tsisy dikany amintsika ane zany raha eniko le sorabola voateny fa azotsika avy ana ivelany ka maninona ary tsy ampiasaina amin'izay fa oka mba zavatra lojika zany no atao
Mialoha ny idirantsika amin'ny tapany faharoa satria nampanantena ny mpanatrika sy ny mpijery ary mpanaraka anonjam-peo tsika teo hoe misy ny fametrahana fanontaniana ho an'ny mpanatrika dia misy fanontaniana somary tsy haiko na fanontaniana hafahafa izy ity fa apetraka foana satria niely tamin'ny tambazotra tserasera indrindra fa tamin'le reny voka-pifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena reny hoe nareo 0, ny azonareo verimberina foana izy iny dia malaza be mihitsy izy iny ahoana ny amponareo amin'izany ahoana fandraisanareo an'izany hoe 0, ary nataon'ny olona ho fantatrareo mihitsy le izy reny 0. Zany aloha dia efa sakafo andavanandro any anatin'ny tambazotra tserasera eny marina tokoa fa mizara roa ny avaka tsara zany le valim-pifidianana dia misy ireo izay lazay atao hoe ny ohatrany 200 dia nisy ny latsaka vitsikely zany ny ataontsika hoe 6% zany 6% miakatra e ka inona moa ny azo lazaina marina zany ary zakaina tsy mahamenatra inona ny antony voalohany aloha ny fahasahinana nananay mba hamonjy ny firenenay dia ireo rehetra miteny an'izany tsy nanana azy ka zay aloha dia mahasaro-piaro anay dia amboloa zay amin'izay zavatra zay dia ina tokoa moa natonga ny 0, ny zavanisy tamin'ireny fifidianana ireny ane arakaraky ny fitobahan'ny vola ao anatin'ny propagande no natonga ny résultat arahanareo tsara fa ilay olona nampiasa vola be indrindra no nahazo ny résultat be indrindra dia mifanarakaraka amin'izay vola latsadatsaka faharoa latsadatsaka fahatelo latsadatsaka ka tsy mahagaga raha ohatra ka zahay nampiasa ny vola kely taty ampelatananay fa tsy nanana hoe vola tsy toko tsy firoana andehanana hélicoptère ampiasana 4 roapolo anaovana t-shirt 4 million fa betsaka dia zay zavatra lojika zany le izy zay no antony nazahoanay angambany an'ilay 0, mifanaraka amin'ilay vola kely nampiasainay izay zany hoe amboloa ihany zay satria hatramboalohany zay dia efa niteny fa tsy hanao t-shirt satria aminay zany le fanaovana t-shirt dia tsy mety satria amin'izany fifidianana zany hevitra fanabeazana ny olo-pirenena fampahafantarana azy ny antony anaovana an'ilay fifidianana zany nandaninandro sy tetezana ny Madagasikara fa tsy hoe fanomezana mety hanana endrika fividianan'olona ka zay hatramin'ny voalohany zay dia efa niteny hoe zay tsy hanao an'io ary tena tsy nanao tokoa fa ny zavatra nylazainay zany mampalahelo fa constat zany le izy inona moa nentinay politika ny kibo asa fa tsy kabary fahasalamana sy fampianarana maimaim-poana industrialisation zay daholo ny hevitra nentinay agriculture araka le zavatra rehetra efa nazavaiko teo dia ny valeur an'izay zany amin'ny malagasy 0, zay zany ny taratry ny fiarahamonina misy atsika amin'izao mampalahelo le izy kanefa kosa za dia miteny fa mety hotsaroan'ny malagasy any zay zavatra zay satria taoko fa mety atsiaro any izy hoe aiza moa le politika ny kibo aiza moa le fampianarana maimaim-poana aiza moa le fahasalamana maimaim-poana ka toe-java-misy moa zany mety ho fananarana ihany koa ka tokony izay dia resy lahatra fa tokony hiverina amin'ny hevitra zany no entina anaovana fampielezan-kevitra amin'ny anarana hoe fampielezan-kevitra fa tsy fampiasana zavatra hahagaga ny olona sy hahatonga ny olona haniry anao zay zany ny hevitray manokana zay mialatsiny amin'izay mety ho tohana amin'izany fa zay ny hevitray ka zay zany le 0. Hiditra amin'ny tapany faharoa anatin'izao fandaram-potoana izao tsika dia ny fametrahana fanontaniana ho an'ireo izay manatrika eto misy mpanao gazety dia misy olon-tsotra ihany koa tonga eto ao anatin'izao fiarahana izao dia fanontaniana anankiray
isaka ny mametraka izay fanontaniana izay no apetraka dia fanontaniana 5 angamba ho avy amin'izy ireo raha ohatra ka mety tsika dia fanontaniana 5 dia miteniny anarana sy ny toeram-piaviana sy ny toeram-piasana raha mety ho anatin'izay fametrahana fanontaniana izay. Raha mety angamba tsika dia fangonina le fanontaniana 5 dia avy eo mamaly foana mialohan'ny amaranantsika n'ilay fandarana. Raha nanaraka ny zavatra napetraka natao zay secrétaire général ny antoko a karazany fametrahana hafatra zany ny tetezanao Madagasikara na mpianatra ny tsy nalala nanoro ny fomba fiasa tamin'ny première république tsy vita fotsiny nefa zany fa mietreritra zay fa nakely vola teo am-pelatananao zay ny résultat azo fa iveanao amin'izao fotoana zao sa mahatsiaro hoe mbola manana didy ho an'ny firenena ary inona ny tena manosika anao hitoana ny voaka malagasy ary hitady an'izany toerana filohan'ny république zany sotra to randrana avy eto Mahajanga ihany ny fanontaniako miantsampy amin'ilay 14 octobre izay ho ankalazaintsika amin'ity taona ity misy ve fiarah-miasa ny antoko PSD sy ny filohan'ny république amin'izao amin'ny fankalazana ny 14 octobre 2024 satria raha ny tena tantara dia ianareo antoko PSD no nahitana n'ilay 14 octobre. Ireny fanontaniana avy amin'ny mpanatrika anankiroa fa everiko fa mafonjafonja ihany izy ireny satria fanontaniana anankiray mety hoe misy anankitelo misy anankiroa omenanao angamba ny famaliana azy alohan'ny amaranantsika nyity resadresaka an'io ty. Le mpametraka fanontaniana voalohany dia miteny hoe afatra zany no nitetezana ny Madagasikara anefa ohatrany tsy naomby ka fay ve ianao izy ka raha ohatra mbola tsy fay inona ny manosika anao izy anao filohan'ny république mariako eto aloha fa nanao tamin'ny farany teo fa tsy midika mihitsy fa tsy maintsy anao indray amin'ny manaraka satria io misy resaka antoko ary tsy voatery ho zarery ny ao anatin'ny antoko ny afaka manao an'izany ka mbola tsisy resaka hoe inona mbo hanosika anao filohan'ny république aloha hatreto fa ny hafatra tena hafatra mihitsy tena marina zany tena te-hampafantatra n'ilay vahoaka le zavatra tsy fantany satria hitako hoe vomafy le vahoaka perte mihitsiny noho tsy fahafantarany tantarany zay ankaiky kely tsy mba hoe tantara lavabe ohatran'ny sinoa hoe 10,000 taona tany hoany fa zavatra tsy ampy 100 taona akory dia zao dia tsisy zavatra fantatra anefa mba nisy soa ihany tamin'ity firenenanao ty mba nisy résultat positif mba nisy zavatra tsara dia tsy fantatrao karaha za zao ny amin'ny tanora amin'izao tsy mahafantatra ninina amin'izany dia mety ho tratra ny dépression ihany hoe fireneko ty ve dia hatramin'izay dia tsisy zavatra nanjary mihitsy hatramin'izay anefa ny fitaovana eo am-pelatanako amenana ohatrany tsy dia misy ka zay le tanora le génération no manosika mbola tsy fay tompoko ary raha mbola misy angamba ny fofokaina ka mbola mahatsapa hoe manana didy amin'izany dia manao mbola tsy fay fa ity Madagasikara ty araka ny lazaiko teo dia anaty ny zanak'izy ity dia zanako ka ny zanako tompoko tiako mba hovanina ka zany le zavatra manosika raha mbola misy ny azoko atao na oviana na manahoana dia tsy maintsy mitsangana zay ny fanontaniana faharoa madame Randrana dia hoe 14 octobre ho isy fiarah-miasa ve ny antoko PSD sy ny antoko amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao satria ny antoko PSD no ny andohany io 14 octobre io angamba tsy tokony aminay no ametrahana an'izany fanontaniana izany fa amin'ny fitondram-panjakana raha ny lojika tokony fa tsy fantatro satria betsaka koa mialatsiny amin'ny teny an'izany ny fanavakavahana misy sy hita amin'izay tsy mitovy hevitra aminy amin'ny fitondram-panjakana kanefa ny aspect positif ihany zany ny tokony hoentina ka manantena fa tsy ho isy an'izany fanavakavahana zany satria fihavanana sy fampiarahana no ilaina zany koa no antoka ho isiny stabilité politique satria raha havakavaka foana ny atao
raha ohatra ka hoe ny sasany tsy atao namana dia vokatry zay dia instabilité politique izay inona ny vokany mijery daholo anie zao tontolo zao hoe tsy milaminy reto oka mivola tsy amenany reto tsy milaminy reto zay zany ka raha ohatra ka tiana ilamina koa le firenena dia tokony firaisan-kina ny voiziny fitondram-panjakana ka ao anatin'izay mamaly an'le fanontaniana hoe anontanio izy fa tsy anjaranay mamaly an'izay fa zay kosa dia miteny hoe tokony ary tsy zahay irery fa tokony ny rehetrarehetra zay tompony Madagasikara dia asaina daholo ny fanasana tokony inisiativa ny fitondrana na fankaty na tsy mifankaty fa asaina daholo rehefa manao politika amin'ity firenena malagasy ity anjaran'izay asaina ny mahafantatra hoe andeha izy sa tsy andeha zay ngamba ny famaliko azy mamaraparana fandaharana atsika ao anatin'ny famaranana ataonao koa ngamba no ametrahako fanontaniana hoe inona tamin'ny repoblika voalohany zany ny zavatra tsara tamin'ny repoblika voalohany raha fintinina ny tokony averina amin'izao taona efa 24 zao betsaka ny zavatra tokony averina voalohany aloha dia le filozofia mametraka ny olombelona ho ivony fikarakarany fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao manko ohatrany hoe tsy ny olombelona ny antopisiany le fitondram-panjakana hoe le malagasy rehetrarehetra fa ohatrany hoe mason'izao tontolo zao na ny olona nivelany any ka ohatrany tsy mety zany tokony olombelona eto Madagasikara zany no voalohany indrindra tokony ho voakarakara ny fitondram-panjakana ary miainga amin'izay tanjony zay ny politika atao zay zany tokony averina eo koa zany le resaka rafitra ny rafitra nisy tamin'ny première république dia ny rafitra décentralisation budgétaire arabola izay nahatonga ny zavatra rehetra nandeha nisan'izay rafitra budgétaire zay efa mamarana mosika nefa misy zavatra tiako tantaraina kely nanana ny autonomie zany ny province arabola zay ny atao hoe budget provincial nipakatra any amin'ny commune zay nahatonga ny lalana rehetra vita tamin'ny fotoanany première république na andeha aiza ianao na aiza na atsimo avaratra dia misy lalana foana fa tamin'ny volana janoary 7 dia nifoanana zay tamin'ny fitondrany général Ramanantsoa teo ambany fitondrana général Ramanantsoa sy ny ministre Albert Marie Ramarson tamin'ny alalan'ny ordonnance 73/015 dia nifoanana le hoe budget provincial sy ny autonomie provinciale fa ny budget avy amin'ny etra tany amin'ny province rehetra dia nientina nakaty amin'ny budget général ka io zany ny nanomboka teo le hoe centralisation à outrance oza satria nanomboka teo foana daholy ny initiative rehetra nanamboaran-javatra tany amin'ny faritra amin'izao zany dia généraliser le tsisy lalana any amin'ny faritra fa tsy maintsy ny fitondrana fohy be ny fitondram-fanjakana foana mideside hoe ataoko ry na ataoko ry amin'ny alalan'inona amin'ny alalany zay namanamana mitovy loko tsaratsara manarakaraka ry fa tsy hoe manohitra tsy maninona izy amena vola ohatrohatr'izay dia mahatonga n'le système solelaka aloha tonga dia tsorona zany zay le izy dia lasa le hoe solelaka arabaky teny zany fa efa tsy hoe miasa ho an'ny rehetra intsony fa zay zany ny fandehan-javatra ka tsy mety zany satria mekely olombitsy zany no lasa mitondra ny Madagasikara kanefa rehefa ianao olombitsy voara zany olona ray no hitondra nyity Madagasikara lehibe ty dia tsy maintsy miaina mitatitra kanefa io tatitra io ianao manko raha olona ray tsy hasanany Madagasikara manontolo ny tatitra miainga avy any amin'ny vahoaka dia miova arakaraka ambaratonga satria zay olona manao tatitra dia
manao zay intérêt na tombontsoany metimety aminy ka rehefa tongany zany le izy any ambony any dia efa tsisy itovizana aty any ka mahatsiaro zanak'ala hafa daholo ny faritra lasa tsy mitovy ny langage raha ohatra ka ny kibo nona lalana no atao industrie no atao misy zavatra mifanohatra dia lasa mieritreritra le vahoaka hoe tsisy fanjakana zay zany zava-misy ka ny décentralisation budgétaire tompoko dia tena matematesanay antoko PSD ka io raha ohatra manontany ianao inona ny tokony averina dia aminay io zany zavatra voalohany tokony averina satria misy saritsariny ihany fa misy an'le hoe région fa région tendrena tsy décentralisation zany aminay budget tsy voté fa avy aty hoe amena tsy fantatro hoe asa 4 milliards d'ariary isak'olona tsisy hoe étude régionalisée akory tsisy hoe parlement régional akory fa zay tiany fitondram-panjakana atao dia mbola mitovy amin'ny tsy misy zany aminay fa raha tsy atao décentralisation tena marina ty Madagasikara ty dia tsy misy zavatra tafavoaka. Fankalazana ny fetiny 4 volana Jona fa 80 taona ny fahaleovantena nanasana indrindra ny Ramatoa Helena Bezaza tao anatin'izao fandarana manokana izao izay nezahana ny fitinana ny resana mikasika ny zava-nisy tamin'ny repoblika voalohany teo ihany koa ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny ny resana ny 20 volana Oktobra sy ny 20 volana Jona rehefa resaka ihany koa ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny resaka coronavirus dia ny fiainan'ny antoko PSD sy ny fiatrehan'ny fifidianana dia zahantsika ny resana tao anatin'ity fandarana manokana ity. Tapitra ny fandarantsika adiny ray sasantsika niaraka teto dia omeko anao ngamba ny fisaorana sy famitinana tsy famitinana tsy moa zany fa ny teny farany ataona manoloany amaranantsika tanteraka ny fandarana Ramatoa Helena Bezaza. Azo lazany hoe nitanjona eny anjeko tanatin'ity fandarana ity zany dia le message ara-tantara hoe tokony zany isaky miteny ny olona dia hoe tanatiny 80 taona tsisy zavatra nanjary ty fireneny ity tena tsoroko fa mipaingotra isaky ny maheno an'izay satria zavatra tsy marina fa nisy zavatra manjary tamin'ity fireneny ity voamaly naheno zany hoe tamin'ity semaine ity zany hoe le filoham-pirenena mihitsy ny teny hoe tao anatin'ny 80 taona tsika dia tsy nifantatra mihitsy na hamokatra na hanafatra tena tsy marina zany satria ohatrany hoe tsy fahafantarana an'le tantara fa nahazava tsara ny politika fa tsy hanafatra fa hamokatra ka tsy hoe zao fitondran'izao ny voalohany hamokatra fa efa nisy ny famokarana teto ary efa namokatra fiara Madagasikara zay mbola misy velona hatramin'izao tsika miteny zao ny fiarany vokariny mbola manao taxi any Antananarivo any ka le zavatra ohatran'izay zany zay zany anisan'ny tanjoko fa tsy hoe première république fotsiny fa ny tantara amin'ny ankapobeny ohatra fotsiny zao ny tantaran'ny Madagasikara meko ohatra kely fa tsy efa kely ny fotoanatsika dia tenenina foana hoe rava tamin'ny 1896 ny fanjakana malagasy tsy tompoko fa namaky ny taratasy nysoratan'le mpanjanaka mihitsiny dia Igalieni izay manoratra amin'ny alalan'ny soratana ny nahafantarana fa tamin'ny 1897 dia efa lasa sestany ny mpanjaka Ranavala fahatelo fa mena be mbola indépendant dia ny mpanjaka Toera no mbola niady tamin'ny fahaleovantena ny tapahandoha ary nalefa tany andafy ny karandohany any amin'ny musée de l'homme any à Paris ka eto koa dia manararoatra manao antsoavin'ny fitondram-panjakana hoe tsy fantatro na vakoka ny resana amin'izany satria misy asina zany hoe karandohan'ny mpanjaka zany tokony angatahan'ny fitondrana malagasy izy io satria zavatra tsy mety loatra izany ka alefa antsoavo fa entiko ilazana izany fa tsy ny tantaran'ny Madagasikara rehetra no voateny
ka misy diso ohatran'io hoe première république misy zavatra dino sy tsy marina sy navadika io ohatran'izany koa zany a ny tantara rehetra ny Madagasikara mbola tena inviteko tsika rehetra maky an'izany hoe lettre de Gallieni sur Madagascar de 1898 mbola niady ny antandroy ny mahafaly tany amin'ny vallée de Mangoko sy ny karazany a ary mbola namono miaramila vazaha be da be 1898 de maninona zany tsy any anaty boky ka io zany amin'ny ankapobeny zany a hoe le resaka ara-tantara satria tantara ny fototry ny vahoaka sy firenena iray de okatsika mba ho vahoaka misy fotony ary fotony mazava fa ratsy be zany tsisy fotony zany na tsy mazava fototra zay ka eo koa zany a mamerina le hoe laharana mpameana ara ekonomika tsara ny lalana fa ny sakafo sy ny volany tsy ampy zao tsara ny lalana fa ny fahasalamana sy ny fampianarana tsy ampy zao de ampitomboiny karaha dokotera manao grève reo zavatra tsy normal zany ny infirmier mpiasa ny fahasalamana rehetrarehetra reo tonga de aza atao indemnité fa ataovy multiplier par 2 ny karamana raha sanatria tonga koa avy any ny aretina hafa de mbola zao foana avy ny fomba fitondratsika de io rafitra fitsinjaram-pahefana io koa zany ny amaranako azy de io koa zany mba hanalavirana ny fisaraham-bazana satria mahatsiaro zanaky kalahafa ny zanaky ny faritra am'izao ary betsaka ny zavatra tsy mbola hita nanjary nisy izay tokony interpeller ny fitondram-panjakana hoe sanatria ve ka hoany amin'ny fisaraham-bazan'ny malagasy hoe ohatra hoe misy za tsy mahita hoe ratsy zany misy an'le t-shirt hoe zay zanaky ny faritra rehetra miaradi de manohana ny zanaky ny ampovoantany ane zany ka nefa misy message ane zany tsy azo atao hoditsy hita hoditsy re ary tsy azo atao koa hoe condamnena fotsiny hoe tsy mety fa inona ny dikany diany mbola tsara fitondranytsika de tokony atao zany fitsinjaram-pahefana zany mba hisy ny égalité équité ny zavatra mba mety mba tsy hiadivatsika zanaky Madagasikara zay koa zany no afatra farany ataoko eto mankasitraka anao Ramatoa Eliana Bezaza izay secrétaire national ny antokony PSD eto Madagasikara nitondra an'izay fanazavana izay isaorana ianao ny vahiny manokana tato anatin'ity fandaharana ary tamin'ity 20 Jona 2024 ity nifantoka tanteraka tamin'izay hoe tantara sy ny faha-80 taona nahazoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena ary mamerina ny fiarabana ho antsika malagasy rehetra ihany koa natratra ity andro anio ity amarana ny fandaharana itsika isaorana nanatrika teto naharitra ny hainao sy nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany indrindra fa ianareo any an-tokantrano any manaraka ny fahitalavitra RTN sy ireo fahitalavitra rahavavy sy ny onjapeo eto Mahajanga ary mankasitraka antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany aza misaraka aminay ato anatin'ity fahitalavitra ity mandrapitafa Sergio mandrapitafa antsika rehetra mankasitraka antsika rehetra